dia mbola faly miaraka amintsika indray ao anatin'izao fotoana foy izay fampahirezantsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izao. Mialohan'ny zavatra rehetra dia hivavakantsika. Jehovah Andriamanitra iray ao, misaotra anao mandrakariva izahay mampahafantatra anay ny toe-panahy miendrika anao ary ny hatsapanay ny tena fivavahana marina fanarandian'i Jesosy Kristy mba hatonga anay ho tena kristianina tokoa, mpianatra Jesosy Kristy, mandalo dia zavatra sarotra ny firenena kanefa mahatoky sy mino fiainao ilay Andriamanitra, mandahatra ny andro sy ny fotoana. Ianao ilay Andriamanitra mametraka mpanjaka sy manaisotra mpanjaka, no hiditra an-tsehatra ka na dia manoloana ny ranomasina mena izay mahakivy tsy ahitana lalaka le aza, sokafin'ny masom-panahinay. Fa ianao manokatra izany mba ahafahan'ny olonao mandeha ho ateraka indray hiditra ny fiainam-baovao. Mahatoky sy mino izay fa ny fanahin'ny masina dia hiasa mampahafantatra anay ny voninahitra ao, mba hahafahanay mahatoky tanteraka fa Andriamanitra tsy mandainga ianao raha miteny hoe ianao no hiady ho anay, fa zahay kosa angina. Dia mahatoky sy mino fa ny voninahitra ao dia hoasehonao indray ny anaranao Jesosy. Amen. Faly miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, manonona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny Tompo amintsika mandrakariva. Niresaka tsika tamin'ny farany fivavahana tsy fihetsika ivelany fotsiny ka isaky ny andro iray, alahady na sabotsy no ampisehoana fa tena mpivavaka, tena manara-tianao, fa tena fiainana, hiainana andavanandro ary mahatratra ny lafin-javatra rehetra. Ary izany rehetrarehetra izany mahatonga antsika miresaka tsy azo ditsita ny zavatra mitranga eo amin'ny firenena manoloana ny fanomanana ny fifidianana, izay niresantsika hoe tahaka ny fanomanana ho ateraka indray. Kanefa misy toe-panahy takian'Andriamanitra eo anatrehan'izay dia ny fahanginana, ny fandrosoana ary ny fanekena ny sitrapon'Andriamanitra. Ary izay no nahatonga Paoly apôstôly nananatra ao amin'ny Romanina 7:1 ka hatramin'ny 5 iverenantsika vakina mba ho tafaletika lalina ao anaty sika izany, ary tsy te hoe taty amin'ny testamenta vaovao fotsiny ihany fa hatrany amin'ny testamenta taloha tamin'ny andron'ny Daniel resy lahatra tanteraka, fa tsy misy fahefana tafapetraka manerana an'izao tontolo izao na mahafantatra an'Andriamanitra na tsy mahafantatra Andriamanitra, fa avy amin'ny Jehovah avokoa, araka ny tenin'ny Daniel hoe Jehovah no manaisotra mpanjaka, izy no mametraka mpanjaka. Ary namafisin'ny Paoly izany aty amin'ny Romanina 12:1 ka hatramin'ny 5 aoka ny olona rehetra ho samy anaiky ny fahefana lehibe, fa tsy misy fahefana fa tsy izay avy amin'Andriamanitra, fa izay misy dia voatendron'Andriamanitra. Izany hoe ny fahefana rehetra izay misy avy amin'Andriamanitra avokoa, na fahefana ara-nofo na fahefana ara-panahy, fa lozan'izay fahefana napetraka ka tsy hanaraka ny sitrapon'Andriamanitra. Andriamanitra mahay manafy azy, mahay mitaiza azy, fa rehefa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia hain'Andriamanitra foana manombotra n'izany fahefan'izany. Somary hafahafa ny zavatra niresantsika tamin'ny farany, fa tsy mijery ny olona apetraka fotsiny Andriamanitra, fa mijery koa izy ny firenena. Raha endry ilay firenena, mpanjaka endry no apetraka Andriamanitra ao. Raha adala ilay firenena, mpanjaka adala no apetraka Andriamanitra ao, mba hatanterahany ny sitrapony. Ary na inona fomba hatongavany ao, tsika tsy mijery an'izany, fa tsika kosa dia mentehitra mandrakariva amin'Andriamanitra, satria tsy tafapetraka eo raha tsy sitrapon'Andriamanitra. Ny 2 izay manohatra ny fahefana moa dia manohatra ny voatendron'Andriamanitra, ary izay manohatra dia azo hamelohana mampatahotra ankeny tenin'Andriamanitra raha tsy mahay manginitsika, satria niza tafapetraka eo, ninonina fitsarantsika azy vao manohatra n'iny ianao dia dikany manohatra n'Andriamanitra. Kanefa tsy misy kristianina
tena sa hijoro vavolombelona hoe toeriko io Andriamanitra io fa manaiky foana ny fahefan'Andriamanitra fa nefa ny kristiana indrindra azy ny tsy manaiky zay fahefana napetraka Andriamanitra zay fa ny mpanapaka ozy de tsy mba tahotra ny manao tsara fa ny manao ratsy ihany ary ny tsy atahotra fahefana avy any tianao ataovy ary zay tsara de azo dera avy aminy ianao araka ny resahantsika tsy foana nge na de eo ara ny afatra na de samy kristianina zao azy misy ny kristianina anarany fotsiny tsy mahay mangina fa mitabataba ary hita pirofo zany fa misy ny kristianina tena manaiky ny sitrapon'Andriamanitra mahay mangina ka nampanjaka-dala na mpanjaka endry ny tafapetraka eo mibaiko apetraka ny soratra masina de hoe ny tsy atahotra ny fahefana avy any tianao sy ataovy ary zay tsara de azo dera avy aminy ianao satria io Andriamanitra io mamaly ny olona izy endry ny olona mpanjaka endriny io ataovy any zay tsara adala ny firenena tsy afa-misaraka am'izay mpanjaka-dala no apetrany eo fa entina hanafaizana zay olona adala koa ny antony ametrahany eo fa ho an'ny kristianina na endry na adala mipetraka eo ataovy any zay tsara ianao mihitsy zany mandray fanapahan-kevitra hoe tsy andeha hijery zay mety fadalany zay fahefana mipetraka eo fa ny ao an-tsainao manaiky an'Andriamanitra ianao manao tsara mandrakariva fa mpanompon'Andriamanitra izy ozy ahatsaranao tahaka ny Nebukadnezara napetrakan'Andriamanitra atao mpanjaka-dala nge tahaka ny Kirosy tsy mahafantatra an'Andriamanitra nge kanefa nataon'i Jehova hoe mpanompony mba hanatanterahany ny sitrapony rehefa mandinika tsara tsika ny afatra ao amin'ny bokin'ny Daniela de ahafantatra tsara an'izany hoe inona ny sitrapon'Andriamanitra na tonga andreo mpanjakireo napetraka teo ahatanterahany ny sitrapony eo anivon'le firenena gentlisy sy eo anivon'le olom-boafidin'Andriamanitra fa mpanompon'Andriamanitra izy ozy ahatsaranao fa raha ratsy kosa nataonao de matahora fa tsy entiny foana tsy akory ny sabatra fa mpanompon'Andriamanitra izy de mpamaly andatsaka fahatezerana am'izay manao ratsy ko tsy maintsy manaiky ny olona ozy nefa tsy noho ny fahatezerana ihany fa no ny fieritreretana koa raha izay fotsiny jerevantsika de ngamba mazava io tenin'Andriamanitra io satria matetika de mijanona ho amin'ny andro alady na amin'ny andro sabotsy fotsiny ny fivavahana tanterahan'ny olona fa tsy hainy ny mampiatra an'izany eo amin'ny fiainana indrindra amin'ny sehatra goavana tahaka an'izao hoe hiditra amin'ny fifidianantsika mety hisy iteny kenona moa ny idiran'ny fivavahana amin'izany fa tena miditra mihitsy Andriamanitra ary mananatra mba hananan'ny olona toe-panahy mendrika azy mba iseho ny voninahitra Andriamanitra ary zay tapa-kevitra anaraka ny sitrapon'Andriamanitra na mafy ara ny zavatra ny talova mahita fiadanam-po foana izy arovan'Andriamanitra izy mahazo ny fitahiana avy amin'Andriamanitra izy tsy mijanona hatreo ihany fa aty amin'ny Petera voalohany toko fa ny 2 de ny 9 fa 13 ka hatramin'ny 19 ny afatra zay nomenantsika nge ao anatin'le fahateraham-baovao sika de zao miala amin'le toerana nisy teo aloha zay ratsy iziditra amin'ny toerana tsara kokoa hiala ao amin'ny tany Egypta andeha ho any amin'ny tany Kanana tondra-drono sy tantely hiala amin'le toerana ratsy maha Egyptianina fa hiverina olon'Andriamanitra de zao ny voalaza ny Petera voalohany toko faharoa 9:13 ka hatramin'ny 19 de miverina foana le afatra ny fahateraham-baovao tsy hoe efa teraka ianao vao hianatra angina fa melohan'izay hidiranao amin'le fiainam-baovao de nampianarina ianao mangina aloha de avelao Jehova ny ady de mandrosoa de ekeo ny sitrapon'Andriamanitra araka ny teny Jesosy hoe fa indro izao momba anareo mandrakariva mandra-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao zany hoe tsy miala ny Andriamanitra zay vavahantsika fa miaraka amintsika mandrakariva momba antsika mandrakariva manambara mandrakariva ny sitrapony ary noho ny tompo izy de maneky izy rehetra voatendrin'ny olona na ny mpanjaka satria ambony izy na ny mpanapaka satria ny rahana maly zay manao ratsy izy fa hopidera zay manao ny tsara fa izany no sitrapon'Andriamanitra ampanginana ny tsy fahalalan'ny olona adala amin'ny fanaovan-tsoa
fa olona afaka ianareo nefa aza mitondra ny fahafahanareo fanaronana ny ratsy a fa ho toy ny mpanompon'andriamanitra. Rehefa tena mandinika an'izay teny zay, ahoana le fomba ataon'andriamanitra hametrahana an'le mpanjaka? De isika ihany ange ny fitaovana eo am-pelantanan'andriamanitra, satria araka ny voateniny Peterety de hoe maneke zay rehetra voatendrin'ny olona, na ny mpanjaka satria ambony izy, na ny mpanapaka, ary io no manamarina fa misy ny fifidianany, misy le ora voatendrin'ny olona miditra ao anatin'ny fifidianana. Fa ny zavatra tokony ho tsapatsika ny olona ao anatin'ny fifidianana de tsika no ampiasan'Andriamanitra ao anatin'ny fifidianana mba hametrahany zay rehetra voatendry, ka tsy zay tiatsika no tafapetraka eo fa zay tian'Andriamanitra ary asehony ao anatin'ny valim-pifidianana zany rehetrarehetra zany. Fa ny baiko mena fotsiny de zao, ekeo zay voatendrin'ny olona ozy a, na ny mpanjaka satria ambony izy, na ny mpanapaka, drepanahy araka an'Andriamanitra zany. Ary indraindray tsy hitsapan'ny olona zany rehetrarehetra zany. Zay no mahatonga ny olona mitabataba, satria le mpanapaka na le fahefana na le mpanjaka tiany apetraka de arak'izay itiavany azy. Fa Andriamanitra no mahafantatra ao anatin'izay fifidianan'izay hoe iza amindreo olona fidinireo no tian'Andriamanitra apetraka, fa na iodika vitsika na iodika vana, fitaovana fotsiny tsika ao anatin'izay. Ary ny tena mpanompon'Andriamanitra tsy mialangalana, tena mpanompon'Andriamanitra manatanteraka, mibaiko hapetraky ny fahefana zay misy. Rehefa saina mifidy de tokony fidy avokoa. Zay ny sitrapon'Andriamanitra, de manaiky ho fitaovana am-pelantanan'Andriamanitra mba hametrahan'Andriamanitra zay olona tiany apetraka eo. Sarotra amin'ny olona nefa mieritreritra an'izay, satria mandeha araky ny nofo le olona, satria izy mieritreritra fa rehefa mandatsabaty de ny tiany de iny vato zay nalatsany iny ny tiany hipetraka eo. Tsy fantatritsika zay mitranga eo. Andriamanitra no mahafantatra sahady de nomeloa iza ny tiany ho apetraka eo, fa tsika fotsiny nataon'ny fitaovana. Na iza vato alatsakitsika, ny azo antoka tanteraka zay tsapan'ny olona raha miditra amin'ny fifidianana. Betsaka ake ny kandida reo misy 12 amin'izao vanim-potoana zao, fa tsy tokony ho tonga amin'ny ady hevitra tsika, fa manana ny safidiny ny olona avelan'Andriamanitra. Tsy tovy ny fisainatsika, fa tsy tonga tsy tokony hisy ady eo anatrehan'izay. Fa ny zavatra azo antoka de ty, na iza kandida arotsakitsika ao anatin'ny fifidianana avy amin'Andriamanitra daholo zany. Tsy tokony hanisy fanakianana na de ny kely akory azy. Misy kandida 12 eo, tianao ny andatsaka, vato ho an'ny kandida numéro 4, alatsao numéro 4, fa avy amin'Andriamanitra io. Misy ny sasandray ny zavatra mandresy lahatra azy, kandida numéro 3 ny tiany alatsaka, alatsao ny vato numéro 3, fa avy amin'Andriamanitra koa zay. Ary na de voasesy eo daholo ary ireo kandida numéro 1 ka hatramin'ny numéro 13 io, zay alatsaka ao mety hafahafa aminao mieritreritra n'ity, avy amin'Andriamanitra daholo zany. De misaoran'Andriamanitra fa lasa fitaovan'Andriamanitra ianao anatanteraka ny fifidianana mba ahafahan'Andriamanitra mametraka zay tiany ho apetraka. Fa ty fotsiny tadideo, tsy tompony pourcentage isika, fa Andriamanitra ny tompony pourcentage n'ireo kandida reo. Ary ny pourcentage omen'Andriamanitra n'ireo kandida reo voalohany indrindra de misy afatra tia miampitaina araka ny pourcentage azo ny kandida. Misy afatra tian'Andriamanitra apetraka amin'ny tsirairay avy, ary ny pourcentage ny kandida zay apetraka koa de misy afatra tian'Andriamanitra ampitaina amin'ny olona zay ny fidy rehetrarehetra avy amin'Andriamanitra daholo zany. De mbola hijeritsika ohatra fa tena manana zo mihitsy ange, tena ametraka ny olona tiatsika ho apetraka. Fa ny zavatra tsara ho fantatra fotsiny de zao hoe ny sitrapon'Andriamanitra ihany tsy maintsy tafapetraka eo, fa misy antony zay fifidianana zay. Raha velan'Andriamanitra hiditra amin'izany fifidianana zany daholo ny olona rehetra, fa na inona mety ho voka-pifidiananao, de Andriamanitra ny tompony fanapahan-kevitra farany. Ary zay ny tokony anginatsika, fa tokony hisaotra an'Andriamanitra tsika raha hiditra amin'izay fifidianana zay, de ataovy
ny adidinao avy amin'andriamanitra daholo zay vato alatsako rehetrarehetra eo fa veloha andriamanitra no hamaritra ny pourcentage na fomba ahoana hipohirana iny eo na fomba ahoana avy amin'andriamanitra zany fa tsy misy fahefana tafapetraka raha tsy avy amin'andriamanitra. Mamantatra ny sitrapon'andriamanitra nefa sarotra, mety haingina ihany ianao, mety tena tapa-kevitra ny androso ihany ianao fa eo amin'ilay sitrapon'andriamanitra indraindray tsy tiatsika ho teren'andriamanitra hoe ty ihany ny tiako hipetraka fa raha tsy io de korotana de lasa miverina mitapatapa fa mangina mandrakariva. Ary matetika nefa araka ny hitantsika tany amin'ny Romanina toko fahavalo, ny fihevitry ny nofo de fahafatesana fa ny fihevitry ny fanahy de fiainana sy fiadanana. Zay mandeha araka ny nofo tsy mahay manao ny sitrapon'andriamanitra. Matetika tsika mitady andeha araka ny sitrapony tenatsika, na ny mpanao politika, na ny ireo kandida reo, na ny firenena, ary tsy mamenatra ny teny an'izany, na ny mpitondra fivavahana, lasa tsy manaiky ny sitrapon'andriamanitra zany fa lasa tena te hamaritra de meloa ny zavatra tia no apetraka kanefa tsy zay no izy. Ary zay no mahatonga antsika manafatra indrindra ho an'ny tompona andraikitrara-panahy kristianina, aza mitondra ny olona ho amin'ny ady hevitra, mampianara ny olona angina fotsiny fa nahitabataba eo ary tsika ny sitrapon'andriamanitra tsy maintsy ho tanteraka. Ary io sitrapon'andriamanitra nefa matetika tsy arak'izay itiavantsika azy. Andriamanitra tsy fitaovana eo am-pelatanantsika anatanterantsika ny sitrapony, ny sitrapontsika fa isika ny tokony ho fitaovana am-pelatanan'andriamanitra anatanterahana ny sitrapon'andriamanitra. Araka ny resantsika hoe androtsaka vatitsika, hifidy isika, inona ny zavatra tokony atao fotsiny alatsao zay tiana ho alatsaka. Tena avy amin'andriamanitra daholo ireo kandida 13 reo matoa tafapetraka eo reo, matoa milatsaka reo, mety hafahafa nandraisantsika an'ity avy amin'andriamanitra no natonga andreo teo, avy amin'andriamanitra fa misy hafatra tian'andriamanitra ampitaina am'ireo kandida 13 reo fa tsy hoe milatsika hoe avy amin'andriamanitra ireo kandida 13 reo de isy mpanjaka 13 voafidy ndray am'ireo ihany napetraka andriamanitra eo. Fa tsy tokony hanapanahintsika, tsy tokony hiady hevitrytsika, tsy tokony andrava fihavanantsika ny amin'ny kandida zay viditsika, fa eritrereto tsara zao teny zao zay alatsakitsika eo avy amin'andriamanitra. Andriamanitra no mitarika ny tanantsika hoe rano na latsaka, ary tsy hitovy io manerana zao tontolo zao, manana ny safidiny ny olona fa zay safidy zitsika zay aza misy manamely teny hoe tena tsy nety ny safidiko fa ota eo anatrehan'andriamanitra zany, fa nizaniza latsakitsika eo de mifalia fa avy amin'andriamanitra avokoa reo fa veloha andriamanitra no anapaka amin'ny farany. Kanefa matetika io sitrapon'andriamanitra eo tsy arak'izay eritreretin'ny olona azy. Raha vao mandeha araka ny nofontsika de tsy maintsy tonga ny fitabatabana, ary eo indrindra no anaovana antso indrindra ho antsika mpitondra fivavahana. Aza metehatra ny fahaizantsika, aza metehatra ny fahalalantsika, aza metehatra antsika hoe mahay soratra masina, fa inona ny tokony ataon'ny mpitondra fivavahana? Tsy miditra ao anatin'ny miady hevitra mampikorotana, fa ny tokony ataontsika mpitondra fivavahana mampianara ny vahoaka angina anaiky ny sitrapon'andriamanitra. Ary matetika nefa mpitondra fivavahana hitanao ihany ange fa misy mpitondra fivavahana tsy mandeha araka ny soratra masina fa hita taratra ihany hoe mindrona makatsa, mindrona makaroa, fa miaraka amin'andriamanitra tsy mindrona na amina iza na amina izy fa mampianatra ny vahoaka kosa. Tena anaiky ny fahefana zay misy, mampianatra ny vahoaka angina, mampianatra ny vahoaka androso ao anatin'izay fahanginana zay, ary mampianatra ny vahoaka anaiky ny fahefana zay misy. Manana fomba be dehibe andriamanitra ametrahana ny mpanjaka zay tonga eo, zay tsy azotsika hidofirana fa mivoninahitra andriamanitra tsy maintsy misy eo. Motsitsika ihany ve no miteny hoe tena Kristy ho an'ny Madagasikara, Madagasikara ho an'ny Kristy, atraiza zay teny ambaratsika zay manaiky
ny sitrapon'andriamanitra ve hijerysika ohatra hoe tena ny sitrapon'andriamanitra matetika tsy sitrapon'ny olona ao amin'ny jaona toko fahenina jesosy mihitsy no ohatra velona ao anatin'izany jaona toko fahenina taniova ny taony eo mitory jesosy ary reto olona be deabe nanaraka azy reto miaino azy reto tsy nisy na de ray ary ny teny tamin'i jesosy kristy hoe jesosy eo naon'izay fa mba mianao hanina fa ninatongavany teo dia hiaino ny fitoriana ny filazantsara afatry ny famonjena ahafantarany reto olona reto ny sitrapon'andriamanitra mba hatonga azy ho ateraka indray dia inona ny zavatra mitranga manamarina ny teniny jesosy hoe aza mitady zay hohanina zay ho tafiana zay ho sotroana fa ny jentilisa ny fatrapokatsaka an'izany ozy fakatso ny fanjakako sy ny famarinako dia hanampy anareo ny zavatra rehetra fa fantatry ny drainareo fa tokony ho anareo zany reto olona reto tsy nanam-poa iaino fotsiny izy an' jesosy nankitakitaka manoloana ny fitoriana filazantsara fa rehefa ela ny ela mijery ny reto olona reto jesosy onena izy dia niteny tamin'ny mpianatra sady nyzatoetra ny mpianatra mianareo hoaniny izy ozy gaga ny mpianatra satria tsy mbola fata ny fahefan'andriamanitra hoe tena namofo fidiana dia nariaro anjato aza ozy mo ampy ahavoky an'ireo olona reo kanefa efa fantatry ny tompo ozy zay ataony dia misy zazalakely tondra mofo dimy sy azany ranondroa nasainy jesosy nalainy nentina teo anatrehan' jesosy nivavaka jesosy mariko ny fanolora-tena zay nivavaka jesosy fanolora-tena ny zazakely azo antoka fa reo olona rehetrarehetra reo ange nandeha tany efa nahafantatra hoe tsy maintsy ho tavelaelany e mety efa mitondra vatsy fa rehefa nangataka n'le hoe iza mba manana sakafo nentina tany samy nanafina daholo ny olon-dehibe rehetra zazakely tsy manatsiny no nitondra mofo dimy sy azany ranondroa teo anatrehan' jesosy no raisiny jesosy vavaka jesosy ary tamin'ny alala mofo dimy sy azany ranondroa no namahana lehilahy fotsiny mitsomby 5,000 tsy voaisany vehivavy tsy voaisany zazakely zay tonga teto voky misy ambiny 12 sobika teo anatrehan'izay mety nisy tamin'ireo olona reo nanenina taky zay mba netiko mena mety nahazo voninahitra izy hoe mofo zay netiko ange nahavoky ny olona rehetra fa zazakely tsy manatsiny tsy mananeritreridratsy no nanolotra marika ny fahaterahambaovao zany toe-panahy tokony hananina tao anatin'ny fahangina tsy nijery zay mety ho tompontsony fa dia ny fitiavana an' jesosy dia reto misy mofo dimy sy azany ranondroa nahavoky olona tsy omby 5,000 inona ny vokatra zay jaona toko fahenina 5:7 ka hatramin'ny 5:10 aroa ireny olona reny rehefa nahita ny famantarana zay nataon'i jesosy ity tokoa no laim-paminany zay ho tonga amin'izao tontolo izao ary rehefa fantatry jesosy fa efa ho avy ny olona haka azy ankeriny atao ny mpanjaka dia miala ka lasa nandeha indray izy irery nakany atendrombohitra sitrapon'andriamanitra ny resahantsika eto raha ny fijerin'ny olona azy tia jesosy ty zay navita namahana olona tsy omby 5,000 tamin'ny alalan'ny fahagagana sy ny famantarana tia mihitsy ny mendrika tokony atao mpanjaka fa raha io ny tonga mpanjaka eo dia tena miada amintsika raha io ny tonga mpanjaka eo sady tsy miasintsika tsy nitatatra fa tonga dia fahagagana fotsiny voky tonga dia nitao ny eritreritry ny olona andao ty alaitsika keriny atao mpanjaka tsy zay nefa ny sitrapon'andriamanitra lasa jesosy nandeha tsy nanaiky apetraka ho mpanjaka izy tsy nanaiky ho apetraka ho mpanjaka izy teo anatrehan'izay rehetrarehetra zay fa lasa nandeha sitrapon'ny olona ametraka an' jesosy ho mpanjaka ny sitrapon'andriamanitra tsy natao ho mpanjaka eto amin'ity zao tolo zao ho levina jesosy kristy ary eo ny tokony hieritreretatsika ny sitrapontsika tsy mety tsy ho sitrapon'andriamanitra kanefa rehefa mipotra kosa ny sitrapon'andriamanitra tokony eketsika ary zany rehetrarehetra zany mandiso hevitra ny olona satria mandeha araka ny nofo le olona tsy nijery tsony ny fahefan'andriamanitra ny olona tsy nijery tsony ny sitrapon'andriamanitra le olona fa nandeha araka ny nofo le olona
de nieritreritra fa io jesosy io tsy vitany hoe tia ny apetraka ho mpanjaka fa tady alainy ankeriny fotsiny zao tery vai manta fa nahanao tery vai manta zao ary ny hoe ametraka ny olona hoe tianay atao ho mpanjaka rehefa tsy zay ny sitrapon'andriamanitra tsy tafapetraka eo ary mampieritreritra zany ohatra nataon' jesosy kristy mba hahatonga atsika am'izao vanim-potoana zao ho tonga saina maneke ny sitrapon'andriamanitra maneke zay voafidin'andriamanitra araky ny tenin'ny Paoly sy Petera fa fitaovana am-pelatanan'andriamanitra tsika mba hampisehoan'ny voninahiny mba hahatonga ny olona ho tonga saina tanteraka manana ny hevitra heverana atsika io andriamanitra io tsy hevitra hatonga loza fa hevitra hatonga fiadanana. Misy tantara anankiray tena nisy tao Babilôna ny zanak'Israely. Ino moa ny antony nahababo azy? Tantara lava fa vokatry ny fitotongana ny fiainam-panahiny navelan'andriamanitra ho babo tao Babilôna natao amin'ny andron'ny Nebukadnezara natsiaro fangirifirina ny zanak'Israely nanantena fanafahana tamin'izany vanim-potoana zany ary nisy ara fanapahan-kevitra ndraisiny anao tery vai manta mba ho afaka am'izay fahababon'izay tao Babilôna ao nefa rehefa jerevana ny sitrapon'andriamanitra hafahafa. Jeremia 7:20 Jeremia 7:20 de raisitsika eo amin'ny 7 ny afatra tonga tamin'reto zanak'Israely babo tao Babilôna reto ny afatra manatanteraka an'le hoe maneky ny fahefana zay misy fa tsy misy fahefana tafapetraka fa tsy voatendrin'andriamanitra ary zay manohatra ny fahefana zay misy de manohatra n'andriamanitra maneky izy rehetra voatendrin'ny olona ary zay le fomba ataon'andriamanitra amin'ny alalan'ny fifidianana mba hametrahana mpanjaka zay lany eo de lany de ekeo zay ny sitrapon'andriamanitra asoa ny afatra nomenany reto zanak'Israely babo reto ny 7 amin'ny Jeremia 7:20 ary katsao zay edanany tanàna zay nampandehanako anareo ho babo ary mivavaha am' Jehova ho azy fa raha miadana izy de mba hiadana koa ianareo. Atraiza ny fahefana, atraiza ny faneketsika n'izay sitrapon'andriamanitra zay. Inona ny tokony ataon'ny kristianina? Mangina, mandroso ao anatin'ny fahanginana, manaiky ny sitrapon'andriamanitra ary ny zavatra lehibe indrindra de ty mivavaha. Raha ho raisitsika fa ho tahaka ny Babilôna angeny firenena, raha eritreretintsika fa babo indray tsika andeha hiala ve, andeha hanao grevy ve, andeha hitarika ny olona an-dalambe ve? Tsy mivavaha. Kristianina daholo tsika mba firy amin'ny kristianina, firy amin'ny mitondra fivavahana, miala amina ady hevitra fa mitaona ny olona kosa angina mangina. Ny fahanginana tsy misy ady-hevitra, ny fahanginana tsy misy korotana, ny fahanginana mihaino ny feon'andriamanitra, ny fahanginana mandroso, ny fahanginana manaiky ny sitrapon'andriamanitra. Inona ny sitrapon'andriamanitra? Ataovy zay edanany tanàna fotsiny. De manatanteraka le tenin'ny Paoly apôstôly ny tsy atahotra fitondrana avy any tenao, manaova fotsiny tsara, manaova fotsiny tsara de ataovy zay edanany tanàna zay nampandehanako anareo babo ary mivavaha am' Jehova ho azy ozy. Mivavaka nizaniza tonga eo mivavaha ho amin'ny mpitondra, mivavaha ho amin'ny mpanapaka, mivavaha ho amin'ny firenena. Fa raha miadana izy de mba hiadana koa nareo. De ahita fifaliana ve tsika fa raha hikorotana sy hitabataba tsisy fiatraikany amin'ny fiaina tsika andavanandro zany? Tena misy fiatraikany tanteraka. Tsika ihany no voan'izany. Inona ny tsara indrindra? Manginy, tsy hafa manohitra amin'ny sitrapon'andriamanitra tsika. Fa raha manginy tsika, manaiky androso am-pahangina, manaiky ny sitrapon'andriamanitra ary mivavaka ao anatin'izany
na iza mpitondra eto misy fiadanana foana ao atsika ary tahaka ny nataon'i Jesosy na de ora ny korotana tena zavatra mafy tsy afahana mivoaka amin'ny ora tsy ampozina na tsy mantatakatritsika de tahaka ny namahana an' Jesosy ny olona 15 vovokytsika mahita fomba foan'Andriamanitra hamahana ny olona matahotra azy ary eo anatrehan'izay rehetrarehetra zay de hitatsika fa hafa be le sitrapon'Andriamanitra fa inona tokony ataotsika na tsy araka ny sitrapontsika azy ekeo mbola hijery ohatra anakiraytsika ny manaraka ohatra mihitsy tena nateo ny zanak'Israely azy nanolotra kandida ange de vitatsika fitrangany zany rehetrarehetra zany fa navelan'Andriamanitra mihitsy hatramin'ny mpaminany nanolotra kandida ho apetraka ho mpanjaka fa manao anazy sitrapon'Andriamanitra rehefa avy eo mba tonga atsika hisaintsaina ny Andriamanitra io tsy mijery atsika amin'izao fotsiny miditra an-tsehatra foana izy na tsy fantatritsika raha ny sitrapony ary mampalahelo nefa amin'izao vanim-potoana izao mpitondra fivavahana mihitsy tsy mahay ny haino an'Andriamanitra mampitabataba ny olona tsy mahay mampangina ny olona ary normal le satria atao atapony loha le mpitondra fivavahana fa mitoetra ny mpitondra fivavahana ihany mitonga ao amin'ny kandida mitonga ao amin'ny mpanao politika lasa mitabataba daholo ireo kanefa azotsika antoka fa vao mitabataba ianao de resy fa mangina tsy maintsy mivoaka ho mpandresy voninahitra n'Andriamanitra rereny vavakisika misaotra anao Jehovah Andriamanitra rainy ny teninao zay sarotra no manaiky azy kanefa raha tsy tonga mifankataovan'izay de tsy hitanay ny tsiron'izany miaraka aminao zany mandalo teo zavatra tokoa ny firenena ary ny afatra izay amin'ny tanao tsy maintsy ambara mba nanan'izao firenena zao toetra miendrika anao mba sy ny fiadanana aoko tsapany isam-batan'olona fa raha mivavaka ao amin'ny firenena nge izy de katsaka fiadanana ao amin'ny firenena de hiadana koa ao anatin'izany mba le toe-tsaina nananany Israely bavy tamin'izany no ko toe-tsainy firenena ny anaiky ny fahefana zay misy mivavaka ho azy mandrakariva anao zay edana de matoko sy mino fa mivonahitra ao de tsy maintsy miseho saotra indrindra ray amin'ny anaranao Jesosy amen novelomantsika amin'ny anaran'i Jesosy no fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo ho amintsika mandrakariva